amin'ny tokantragnonao, misy zavatra tsy mi-place ny agnaty tokantragno ao. Ary maro be amin'izao ny vehivavy miandry karaman'ny ramose fo. Tsy mba fanitra mba hikofokofoka mba hitady vola. Mandigny karaman-dehilahy. Bodika an-dragno ino raha ataonao koa mahandro vao koa fa aligna andro mitsilagnilagy ambony fandrià. Tsisy raha mba hainy. Tsisy raha mba ataony. Or nefany an, mbola averiko ihany, c'est le savoir faire que vous vendez. Mety possible anao mety vehivavy nianatra anie e, mety managna masters, tsy haiko managna ino, fa nianatra anao fa nakajianao ambany ondagna, navelanao agnaty armoire, nilaozanao nikarakara ramose, heverinao fa io no fiainana, heverinao fa io nampianarin'ny babanao anao hanambady. Eo. Heverinao ino andanian'olo vola taminao io? Andeha hikarakara lalahy. Zany akory tsy tsy midika hoe ratsy ny mikarakara vady e. Tandremo fa nenaha io mikarakara anah io. Ilaigna ny mikarakara vady fa enao en personne mba mba managna fisainana mba mikarokaroka mba hampidi-bola. Fa raha tsy zany enao sana lehilahy megnata efa tsofigna anao. Sana lehilahy toravagna anao. Miala an-dragno akeo ozy izy. Tomagny amizay reva toravan'olo. Fa raha anao mba managna ny maha izy anao, sarotro manao raha anao zany e. Fa izy koa ho andry fogna raha ilagna anao, mbola manjary toravaka anao. Zia, misy mahehe mandrinao ambadika agny. Asa azonareo raha tiako tenena amizany? Zay le hoe raha mahay zavatra, mametraha différence. Fa igny différence anao igny no mahatonga ny olona tsy hanan-tsafidy raha tsy enao. Ya. Mety mba mandeha izy ambadika agny fa eh ozy eh. Koa izaho viavy madio ozy tsisy ohatrizay aty. Tsisy karaha madamo anah ozy. Koa izaho viavy mahay mahandro ozy tsisy karaha an'igny. Koa izaho lehilahy ohatran'izao ozy dia igny ihany. Apetrao le différence. Dia ohatran'izany koa ataonao amina vavaka. Amina fiainana, ohatra anao mpivarotra, asio différence ny varotrinao. Anao aho zao raha mankagny any Israël, nisy fotoagna zay mba nandeha tagny Israël, mitsofoka amina fivarotagna anakiray ohatr'izao ianao, ny zavatra agnontaniany anao voalohany ankoatra ny bonjour zay ataony anao de hoe hisotro kafe ianao sa hisotro dite? Azonao? Ya, hisotro kafe ozy sa hisotro dite? Ny sasany ary efa magnamboatra brochette kely mihitsy. Hoe chicken ozy and or beef, hoe hihinagna akoho na sa hihinagna aomby, zegny tianao amin'iregny, tonga de misafidy hono ianao, nefa anao mbola tsy nagnontany combien akory ny amin'ny zavatra amidiny, fa anao na mandeha aiza ianao mijery raha ohatran'ny mahatsiarotsiaro akagny fô, hoe allo rangaha agny fa anao vao miditra de efa agnontaniany hoe hisotro kafe sa hisotro dite, tsy zany nentsika matetika fa. Hivarotro labotiky kely vosokafagna hoe mitenena raha vaventy ny volanao. Raha vao nisokatra tsy ampy un mois afa zany plaque malaza be ke. Monsieur le crédit est mort, ataon'olo ino na mort na vivant. Tsy manao trosa an'io, tsy forcer-n'olo anà koa tsy agnamia izy io. Adadazagna daholo raha magnandregny. Aleo regniny tompony adadazagna. Tsy anjarana client miasa saigna hoe vola vaventy sa vola madinika. Anao mpivarotra mila miomagna amina vola madinika satria asanao io. Io ny varotagna koa ka manakaly vola. Afodia labotiky-na biscuit io. Tonga tsara amin'ny tompony zany. Anjaran-tegna no miasa anao amin'izany fa tsy anjaran'olo. Asa azonao le izy? Apetrao foana le différence. Raha mba miresaka agnaranao zany ny olo, inona mba différence afahan'ny olo mba midokadoka anao, mba miresaka anao, ah igny rô de mahafinaritra anah amin'izy igny a, ohatran'izao, ohatran'ity. Ah nenah rô tiako mba mandeha amin'ny zionako ao a. Amen a. Mbô raha karan'izany. Raha mba miresaka varotronao tsika, ino mba différence nao? Izany rehetra rehetra izany nefa dia avy amin'ny fomba fisainana. Amen. Dia niresahako koa teto, raha tadidinao, Fa ny olona managna fahalalana hoa dia misintogna ny zavatra rehetra ho eo aminy. Raha anao zany mahay raha, voasintognanao daholo raha jiaby. Misintogna ny zavatra rehetra. Dia igny no mila anaovanao karazana fandinihagna kely ny amin'ireo olona izay ho namanao. Satria ny fahombiazana miantso namana. Te ho camaradinao daholo olo jiaby io. Dia mila mitandrina rehefa manam-pahalalana na manam-pahaizana ny amin'ny resaka sexe opposé. Ny olona opposé sexe aminao, il faut faire attention. Satria ny fahombiazana dia misintogna an'ireny. Maro raha sintomina fahombiazana. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ka ny mahatonga ny olona tsy manam-bola lava dia io, tsy ampy fahalalana. Zay fô. Zany zany tsy tokony ho resaka tsony amizao fiainagna efa sarotra zao, ah rô za zegny rô tsy manambola e, raha vao anao zany zay mpiresaka an'izany foana am fiainanao an, de enao zany le olo farany dindery. Eh pasteur, ratsy eky agnaragna namianao anazy zany pasteur. Olo tsisy vôla zegny am pasteur dindery ô. Ary din tsisy vô, matoa zany zavatra anakiray tsisy eo aminao, tsy anagnanao ny hevitra tongavan'izigny aminao. Zay ange le izy e. Ya. Ohatra ianao zany tsy mety manambady, aleo alefantsika any koa courant. Tsy anagnanao zany ny hevitra mba azahoagna vady, ankoatran'izay vavaka ataonao isan'andro. Anao nefa vao tandrignesana lehilahy ianao, anao fa miankany amin'olo fogna. Za lokany tsy rarahiko raha maro be zegny, aminah kôfa tsy miady amin'ny talanao kôfa riatiky. De mba imagineo zany tovolahy andeha hanjengy anao amin'ny raha magnanjy, ny riatinao koa. De aleony tsy magnano bonjour anao mihitsy. Azonareo ve le izy? Izy io koa ne tsangitsangegna io mba mpangampangalagna zorony migny ndraikindraiky e. Fa raha tsy zany mifanena amin'olo tsy tokony hanehoagna ananjy. Anao ndesim-po igny heverinao fa mety foagna izy igny. Kôry! Tsy mahay gombavan'ny vavategna. Kô tsy araiky aroe. Tsangitsangeky be zay bôka zay avy akagny re. Azonao le izy? Ohatran'izany le izy. Tsy mba hainy zany ny mba magnafignafigna an'le angofonazy fa asehony. Tahin'ny Tompo ianao. Dia ny sehatra anankiray fahatelo niresahako teto indray mandeha dia mahakasika ny aina. Karazana résumé kely ataoko fa misy lesona tiako hazavaigna aminao anatin'izay. Ny aina. Io ilay antsoin'ny teny frantsay hoe âme. Hita agnatin'izy io koa aza ny sain'olombelona, ny sitrapon'olombelona, ny fihetsem-pon'olombelona, ny safidin'olombelona. Zay zany raha hita agnatin'ilay hoe aina. Igny anefa ilay maha olombelona ny olombelona. Saina, sitrapo, fihetsem-po, safidy. Dia mba jerevo zany amin'ny andavanandrom-piainana, amin'ny enao mihaino anah io, ary aiza ho aiza ny foto-pisainanao. Manahoana ny fihetsem-ponao raha vao tsisy vôla dia ohatrohatry ny ahoana ny réaction? Raha manam-bola dia ohatrohatry ny ahoana ny réaction? Raha sorena amin'ny vadinao ianao, ohatrohatry ny ahoana ny réaction-nao? Ireny anie mi-compte daholo e! Fa misy ry havagna karazan'olona, na lehilahy izy na vehivavy, mandreraka ny agnarany, mandreraka. Zegny olo miara-monina aminao reraka. Miaritra foagna zany ny olo miara-miasa aminao fa ny tegna marigna tsy te hiara-hiasa aminao ny olona. Fa tratran'ny tsy azo atao izy dia miara-miasa aminao. Tratran'ny tsy azony atao izy dia manambady anao. Zaza reo foagna zany izy mampibodika ananjy aminao io. Koa tsy zaza madiniky reo fa nandeha. Avy aiza zany? Ao amin'ny aina, saina, sitrapo, fihetsem-po, safidy. Mba jerevo zany e! Io anie ry lasanabavy, raha anao tompony tsy mahita an'io, tsy hisy raha manjary zany fiainagnanao e! Anao mila mba mijery, sao dia za le vehivavy moramora tezitra, makamaka pofona indraindray, na dia tsisy parfum aza. Azonareo le izy? Sao dia enao le tia mivazavaza, isaky miresaka anao tsy maintsy mivazavaza. Fa magnino anao vao tsy maintsy mivazavaza? Misy zao karazan'olo vao miresaka tonga dia mitrerona. Ohatra hoe hiresaka zavatra ohatry hoe meva anah ty fa mafy, ah meva anah fa mafy. Na anao mijery anazy ary tonga dia mangovitra mihitsy raha nisy nisy. Hum. Ary ny communication dia agnisan'ny zavatra mila ianaragna raha olona te handeha lavitra anao. Mila mianatra communication. Mi-compte betsaka agnatina communication ny feonao. Ny lantom-peo. Mi-compte betsaka amina communication ny endriky ny tarehinao. Raha anao mi-communiquer zavatra amin'olo, mi-compte betsaka ny endriky ny tarehinao. Mba imagineo ange za isaky mitory teny aminao dia mivandravandra, ry hava-malala. Ratsy zany afo be zany. Or nefa na ny tarehiko ary efa ohatran'ny efa afo be zany. Na anao ary mety tonga dia ozinao hum. Tsy pare za miraiky igny eh. Azonareo le izy e? Endriky ny tarehy. Raha miresaka amin'olo anao mba jerevo tsara ny endriky ny tarehinao fa aza maika fotsiny hamoaka hevitra na hiteny. Ianaranao ananjy zany amin'ny vadinao ho an'le manambady malou. Akao ianaragna ananjy. Ha ny anah aloha pasteur iny mihitsy ny ataoko mahazo amiko iny. Tsy maintsy reglena mihitsy ny atidohany iny fa tady hanivaka. Ny problème ana mpivady moa ohatrany hoe mifamolaka tsy hainao fandehany zany. Samy miseho milay. De lasa tsy mety. Ya. Endriky ny tarehy. Anao raha miresaka amin'olo mi-compte betsaka endriky tarehinao io. Ny sasany na magnano bonjour ary karaha olo vignitra. Bonjour. Na mba hivadin'ny lota nanjary vaongan-tsira aby tsy karaha an'io. Azonao le izy. Ilaigna ahafantaraka an'izany zavatra teneniko izany a. Mohaizanao izany fa ilainao izany. Fa maro ny lehilahy damoky, damoky, tofoka, leo. Moky lehilahy, moky koa e vehivavy. Inona ny antony? Tsy mahay mi-communiquer isika. Azontsika ilay izy? Misy olona sasany à chaque fois miteny na miresaka tsy maintsy masiaka. Or nefa possible, efa nianatra an'izany tsika teto e. Ny amin'ilay resaka hoe langage d'amour. Misy olona zany mba miandry teny mamy avy any aminao fa trerogna no azony. Sasany ary na mba hagnano je t'aime, je t'aime. Zany zany ataony zany. Ino izy reko, je t'aime za. Tsy tianao. Ampiany an'izany nefa akeo e. Tsy tianao ndraiky misaigna eo. Izy zany efa dur be tsy haiko hoe dur avy taiza karaha mangahazo rangogno regny. Ya. Dur izy. De tsy hay mihitsy hoe inona ary fa de efa hoe dur de dur e. Tsy mahay mi-communiquer. Agny am'le aina zany ny olana. Ka ny olona managna fihetseham-po tsara, raha vao tsara ny fihetseham-ponao, dia mazava ho azy ianao hanagna fiainagna tsara. Satria na le olo miara-monina aminao raha falifaly lava, satria maheno anao miresaka izy, mba zavatra magnasitragna no mivoaka avy any aminao. Tsy izany ianao miteny, aiza moa raha place-nareo? Magnino tsy mividy loupe lasteo koa tsy hitany vanga masonao raha mipetraka. Magnino zao raha mba ampiagna izy hoe ambony latabatra io akia. Mivangana loupe lasteo olo koa tsy hitany vanga masonao hono. Ohatra hoe mba tsy mahenoheno tsara ilay anankiray, ino moa raha notenenina, vangana tadignina omby. Io moa koa no maventy zany hono tadignina omby io. Tsy ohatran'izany ry havana. Dia matetika anefa mampalahelo, antsika zany milaza fa mivavaka, antsika efa tsy miteny ratsy, antsika efa tsy manota, tsy mijangajanga, tsy mangalatra, fa mbola mahay vava. Mbola mahay vava. Igny zany mbola tsy sitragna aminanjy mihitsy vavany. Asa izy io raha namen'olo sakay izy mbola hely sa namen'olo angivy. He. Tsika mba raha hidera ny Tompo ndraiky izy dia milantolanto. Fanahy Masina. Afidio moramora tragno i. Fangi. Midera ihany izy a. Ia. Mahay miresaka amin'i Jesosy tsy mahay miresaka amin-dry zanany. Azonareo? Mahay miresaka amin'i Jesosy fa tsy mahay miresaka amin'ny vadiny. C'est pas normal. Azonareo ve zany? Ireny le mila fanavaozana. Ireny le zavatra mila ovana aminao. Io anie, zay anie mahatonga anah miteny e, be da be anie hoa amin'ny vadinareo reo e, ataoko hoe anareo. Efa te hi-revolte izy fa raha fatahoragna an'Andriamanitra sisa mba hibodiany aminao ke. Ya, anao anefa tsy fantanao fa anao anefa nedy reraka ny anao io e. Efa tsy karaha anao taloha eky anao ndray. Anao mbola tsangitsangigny fô. Mba ampitodia kely amin'ilay akaiky, ino moa izy mba tsangitsangigny anao io e. Tahin'ny Tompo daholo anie nareo. Misy zavatra ohatran'izany mila ianarana. Misy zavatra sahala amin'izany mila ianarana. Mba mianara mamorogna atmosfera tsara fogna, na misy vôla na tsisy vôla, na milamina na tsy milamina, mba créer-gna le atmosfera mba ho tsara. Fa tsy ianao miezaka anao maneho ny tarehy ratsinao an-tragno ao, nefa anao mba tsara ihany, pour ne pas dire le contraire. Hum? Zavatra sahala amin'izany. Ary eto an, mamelà anah anao mba hiteny kely mihitsy androany aloha. Ianao rehefa mba mijanona ao agnatin'ny tokantragno misy anao, na antsika lehilahy io na anareo vehivavy. Mba asehoy agnatin'ny tokantragno ao fa lehilahy mahafinaritra ianao, vehivavy mahafinaritra ianao. Amen. Mba asehoy akao, akao no tokony ahitagna voalohany hoe mahafinaritra ianao agnatin'ny tokantragno. Fa tsy rehefa andeha hivoaka anao mikatikatika amina paozy jiaby talon tsy hainao magnino fa andragno anao zéro. Zany hoe mampifalifaly olo avelany agny ianao fa tsy vitanao mampifalifaly an-dry vady aman-janakanao. Mpitondra posy mi-geste anahy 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 igny hozy mpitondra posy. Lazain'ny mpitondra posy reo fa ananjy ianao fa tsy an'ny madamanao na an'ny ramosenao. Azonareo ilay izy? Akao. Manomboka izao zany rehefa mandalondalovam-bola raha hipozipozianagna an-dragno aloha vange. Ya. Raha mbo zesizesitiavanao an-tragno ao. Ao. Satria na i Jesosy Kristy aza nampianatra fa ho vavolombeloko anareo ao Jerosalema aloha. Aiza Jerosalema? I an-dragno aka. Ao. Ao anao tokony lehilahy mahafinaritra fa tsy lehilahy be volonkeliky. Tsy lehilahy mahimbo heliky. Be da be nge lehilahy mahimbo heliky e. Koa raiky niaraka taminay tagnaty tomobile niany zay ô. Fefika ho agnatin'io tomobile io. Ah, ô za gogna vakeza reto. Anao zany oza, mbola averiko eto zany a, raha anao tsy makarakara io vatagnanao io, tsy possible anao hakarakara tomobile na hakarakara moto na hakarakara raha hafa. Io aloha no tokony voakarakaranao voalohany io vatagnanao io. Amen oa. Tsy izany ry zalahy fa dia tsy hainao misy vola ndraiky tsary nandalovana rasoir hivalikeliky ananjy vola ndraiky. Dia iny raha ataony manjovonjovo izy dia karaha Izy ity raha atao dia ry zalahy. Jovojovitina ndraiky raha tsy alagna i. Ay, tsisy a Madagascar aketo ve zany e? Tsisy ao. D'accord. Tahin'ny Tompo anie ianao. Maro zany ny zavatra mila ihany. Ary zay le mba ilagna antsika anatina fitezagna karan'izao. Tsy ity foagna raha mila regninao. Fa fahaizanao mitondra tegna tsara koa mila amboaregninao. Dia magnajà olo. Mila mianatra magnaja olo. Mila madio maloha zany. Zay aloha zany zavatra mila apetraka fahadiovana. Raha anao te handeha lavitra, te hitombo, mbô te hanam-bola, mbô te hanjary, ny toetra voalohany mila anagnanao dia mila madio. Fahadiovagna. Ao ny base ao. Olo koa tsy madio vatagna tsy possible hadio saigny. Le hita ake ry tsy madio ka le le tsy hita ndraiky hadio. Fa zany ena mba za boribory koa madio fagnahy aza mandenga. Matoa anao misy letro tsy madio fagnahy zany anao. Olo kamo dikan'izany, olo voretra. Maheno ve nareo jiaby? Ya. Ka mila miova antsika ny amin'ny fitondran-tegnantsika, indrindra fa ny amin'ny fiainantsika andavanandro. Amen. Zay amin'izay ianao rehefa mahavoafehy an'ireo étape maromaro niresahako ireo, zay ianao vao miditra amin'ny antsoina hoe tontolon'ny finoana. Tontolon'ny finoana. Mila mianatra ianao mba mino. Ary voasoratra agnaty Baiboly zany. Ao amin'ny Hebreo 11 six, Hebreo toko faha-11 andininy fahenina. Hozy ny Hebreo 11 six hoe, Raha tsy amin'ny finoana hozy, dia tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra. Raha tsy amin'ny finoana, dia tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra. Fa izay rehetra manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino aloha. Izay rehetra manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino aloha fa misy Izy, sady mpamaly soa izay mazoto mitady Azy. Amen. Tsy maintsy mino. Izay amin'izay izany vao miditra amin'ilay hoe mino. Fa raha io vatagnanao io raha tsy voakarakaranao, izovy no andeha hinoanao eo. Dia izay ilay ilàna an'ilay hoe magnatona an'Andriamanitra amin'izay ianao mino. Ny olona mino tompoko dia olona feno fanantenana ao anatiny. Voasoratra izany amin'ny Hebreo toko faha-11 andininy voalohany. Hebreo 11 un. Ozy hoe fa ny finoana ozy dia fahatokiana ny amin'ny zavatra antenaina, fanehoana zavatra tsy hita. Hebreo toko faha-11 andininy voalohany. Fahatokiana ny amin'ny zavatra antenaina. Fanehoana zavatra tsy hita. Fanehoana zavatra tsy hita. Fatokiana. Mba manana fatokiana ve ianao amin'ny fiainanao andavanandro? Sa anao le mitanisa zavatra négatif foagna regny? Sa anao le mampatsiahy foagna an'le zavatra tsy nety nataonao? Fatokiana ny amin'ny zavatra antenaina, fanehoana zavatra tsy hita. Izany hoe miainga amin'ny tsy misy izany ny olona mino. Azonao ilay izy? Miainga amin'ny tsy misy. Miainga amin'ny tsy misy. Tsisy ninininona eo fa matoky ianao fa ho hisy zavatra hitranga rahampitso. Ary asehonao na mbola tsy misy aza. Za zao dia efa mampiseho sahady fa hisy aomby amin'ny alahady. Ya, agnanaovantsika bonne année. Tahin'ny Tompo anie ianao. Fanehoana zavatra tsy hita. Inona ny zavatra mbola tsy hitanao nefa tianao hitranga amin'ny fiainanao? Ndana asehoy. Ahoana no mampisehoseho anazy? Atao kisarisary agnaty saigny. Ataonao kisarisary agnaty saigninao koa fa igny ianao mitondra tomabily. Aza atao quatre L fa sabeko tsisy pièce eky ava izy. Ay tompo. Asehonao. Na dia mbola tsy misy aza. Tsaroako hoa tamin'izaho mbola mbo nianatra mba nitokantragno zany, mbo nagnofa tragno. Tadidiko tao tany Amboasaingy teo za nagnofa tragno. Narindrinin-dry madamo teo. Tsy nialako lavitra takeo. Toataony aminahy. Nagnofako tragno mariny teo mihitsy e. Tsisy frigidaire zany taminahy tamin'izany fa. Tavoahangina eau vive regny mba avy sotroin'olo rano satria nitondra vazaha zay za agnatina tomobily de mba angoniko le tavoahangy avy sotroinjare rano ndraiky mbola vaovaovao migny paoziny de regny no chargeko rano am robinet de ankiniko am sisin-tragno alahadatra anah ake de raha vao misy vahiny mba tonga mamangy anah de za hoe manokafa am frigidaire ao aza mangetaheta hoa frigidaire nino aminy tavoahangy plastique folo mirantindrantiny ake. Tsy managna CO zany zao fa regny fogna alaiky. Rehefa misafo mandraigny de manokatra raiky de misafo amina tavoahangy eau vive. De chargegny malaky zay vide. Azonao le izy e? Savogno ampiasaiko tamizany le savogno magnitry le kely Nivea regny. Reva zay. Kely zay izy, izy magnitry. Misafo aminanjy igny anao tsy tsy sasagna amin'ny rano intsony fa avela mandreky. Eh, c'est la vérité a. Dia anao mandehandeha marilin'olo zay karaha mba gosgos mba tsy hainao mba a. Ohatran'ny hoe mba magnimagnitra e. Ia. Fanehoana zavatra. Dia mba vao nanomboka amin'izay za mba natorotoron'olo amin'ny be kapa koa misy le ranomagnitra atao agnaty paosy regny dia koa fa marilin'olo dia piritsitry malaky. Dia mba efa nividy an'iregny, tadidiko tamin'izany 3000 mahazo araiky fanompanaoko. Igny tsy miala agnaty paosy. Izy koa fa andeha marindrina olo maro dia psst. Malaky afaka moa kiraha e, malaky afaka. Ya, tsisy firy minute dia efa tsy hita le izy. Ary fanehoana zavatra tsy dia za amin'io seza bory tsy haiko anaky telo mba seza bory tan-tragnoko tao. Dia za nefa farany tia mampandroso olo, na olo maventy na olo manan-kaja, mandroso zalahy za. Za tsy megnatra za. Mipetrapetraha ambony salon aza fa mitoditodika zareo zalahy to ndraiky mbo normal vao. Mipetrapetraha ambony salon. Sahy za miteny na dia mbola tsisy ary io. Fanehoana zavatra tsy hita. Tsy izany antsika indraindray fa na hivoaka bazary ara tsy sahintsika satria mijaly hono isika. Na mba andeha amin'olo maro ara tsy sakin'ny sasany satria olo sahiragna hono izy. Aza manao an'izany ianao. Fa mba ndana mba mba koa izy koa mbola ambany paosin-tegna, moral-ntegna mba atao ambony. Amen. Ya. Raha ambany paosy moral ampiakariny. Tahin'i Jesosy anie ianao. Amen. Ary aza mba vexé mihitsy na complexé ny amin'izay mety ho fari-piainanao androany. Na amin'izay mety ho fianakaviagna nivoahanao. Mety possible ianao mety nivoaka avy tagnatina fianakaviagna sahirana. Fa raha managna an'i Jesosy ianao, olom-baovao ianao manomboka eo. Zany hoe tsisy idiran'ny dadabe sy renibe intsony le resaka fa départ vaovao. Possible zany ny zavatra mbola tsy niaignan'zareo fa possible hiaignanao io. Possible zavatra tsy nitranga tamin'ny fiainan'zareo hitranga aminao. Zay mino an'izany mba manaova amen. Zay ny atao hoe mandeha am-pinoana. Mba hainao moa, i Solomona koa ne ka zaza azon'i Davida mpanjaka tamina endrika tsy dia mandresy e. Ka possible zany antsika reo raha mijery ny fiainanao ianao, mety ianao mety tamina zaza tamin'ny sisiny tany, ohatra, fa anao zao ampidirigna andragno amin'izay. Azonareo le izy e? Solomona dia zanak'i Davida tamin'i Batseba. Nefa dia nanana ho avy mamiratra satria teo Andriamanitra niaraka tamin'i Solomona. Amen. I Davida mpanjaka, Davida mpanjaka mihitsy ny resaka eto. Tsy zanak'i Jese tamin'ilay madamo nazy tan-tragno tao, fa zaza tan-tany hafa. Zay nahatonga anazy tsy mba niara-nitezaigna tamin'ireo rahalahiny fa nalefa tagny agnaty ala tagny niandry ondry. Azonareo ilay izy? Nefa jerevo fa iza no lasa mpanjaka? I Davida, izay tamin'ny sisiny, no lasa tary, satria teo Andriamanitra. I Jesosy Kristy. Jesosy Kristy anie ka zaza natsangan'i Josefa e. Azonareo ilay izy? Zaza natsangana. Ary voahilikilika ilay tsy mbola tagnaty kibo. Hoy Josefa hoe, za tsy mila zaza karaha an'i. Izy kay efa zanakanao tamin'ny africain rey izy kay. Satria otrany tsy logique anie ry havagna vehivavy hoe bevoka ho azy zany e. Tsy anare roa bo niaraka nahita i anjely ity f'izy raiky koa. Dia hitantara aminao izy, nisy manko tsy izany manko fa nisy anie rô ka anjely zay anie rô ka dia niditra avy tamin'ilay fenêtre takoroa. Dia niteny taminay izy, ode ode ozy. Koa madama anao tsy mba tetefa maso. Mankalefako olo viavy ty. Hum? Mba imagineo amin'ny lera ke io, amin'ny lera ke io. Manana fiancé enao, dia zany raha mbo tantaraina. Hoe nisy anjely zany hono niditra tamin'ny la fenêtre. Hum? Ka raha hitako maloha fenêtre aloha niny ilany maloha. Herendra maneko fenêtre aloha, droite koa. Fa mody ahy. Ala barakana, magnano na tsisy fagnahy, mety zany raha, ary sur za fa mety zany raha azon'i Marifo raha tsy nisoratagna akato jiaby. Marina mafy e. Satria hozy ny baiboly, ary Josefa hozy nikasa hametraka azy mangingina, satria efa maro loatra raha nikoragnin-jare tan-dragno tao. Satria tsy mbola tsary nisy tamin'ny tantara na tamin'ny faha i Noa, tamin'ny faha safodrano aby tsisy raha magnanjany. Na tamin'ny faha i Abrahama tsary nisy an'izany. Tamin'ny andron'i Mosesy tsisy an'izany. Iny ihany ndraiky ianao tsangitsangegny Maria agnaranao. Nivolagna ndraiky anao fa nisy anjely nabikibo anao. Ya. Izy iny tamin'izy mbola nivolagna ny raha mbola tsy nahoan'i Josefa e. Letra izy nanomboka nihinaninagna voamadilo, raha mahi- raha masirasira. Tega tega vao liakatra fikirikana. Io raha toa sérieux ozy io. Tahin'ny Tompo anie ianao. Jerevo ny fomba nisehon'i Jesosy teto ambony tany. Fa nisafidianan'Andriamanitra famille pauvre. Olo tsy dia nanagna na izy azy anie ry Maria zany e. Ary nao raha mba mijery hoe ino moa raha mbô hain'i Maria? Tsisy. Mitovitovy amin'ny sasany. Mantsilagny fogna mbô hainy. Anao raha mba mamaky baiboly, ino mba CV-n'i Maria? Nahay nandrara izy sa nahay nanjaitra sa nahay nagnino Maria? Tsy voasoratra akato raha mbô hainy. I Josefa mba voasoratra satria izy mpandrafitra. Azonareo zany? Olo tsy de nagnano akory zany zareo. De jerevo fa tegna nampalahelo. Sûr za fa mba nahazoazo vôlana palissandre amin'igny Josefa. Ya. Andeha hiteraka tsy nahita tany hiterahana fa tsy maintsy tagny amin'ny tranon'omby no teraka. Za sûr fa zare igny mbô saiky mandeha lavidavitra fa tsy maintsy tao Nazareta tao no teraka. Tao no teraka. Nefa Nazareta zany tanagnan'olo sahirana. Bidonville daholo ny tao tamin'io fotoana io. Ary izay mahatonga Baiboly miteny fa tsy misy zava-tsoa hozy zareo ao Nazareth. Moa misy zava-tsoa va hozy ao Nazareth? Tsisy ninininona zany tao. Tanàgna tsisy kabary. Mitovitovy amin'ny tanàgnanao tsy haiko asa vakaiza anao. Ya. Hoe za teraka tary Ananina. Za zanak'i Riano. Or nefa i olo jiaby koragninao reny ndre olo tsy de misy raha koragnina daholo. Vao manonona agnaran-tanàgna anareo dia ohatran'ny tanàgna mampalopalahelo daholo. Tao mihitsy Jesosy no nivoaka. Ny problème antsika matetika dia ny complexe ao anatintsika ao. Managna an'izay complexe zay tsika. Zany hoe hitanao fa kely loatra anao. Hitanao fa olo tsy dia manakory anao, dia mieritreritra anao fa hagnano karaha an'igny mandrakizay ny fiainanao. Tsia tompoko ô. Tsia. Raha tamin'ny fotoan'andro izay nahandevo an'i Josefa tao Egypta, izay nampiasan'i Potifara anazy, izay nahatonga anazy tany anaty fonja, dia mety taferitreritra ihany izy hoe ity ve no niafarako? Or nefa tsy fiafaran'ny fiainana iny fa lalana tsy maintsy nilalovana mba hisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra. Mety mandalo zavatra mafy ianao mihaino anahy io. Fa tsy fiafaran'ny fiainanao izany io, fa lalana tsy maintsy lalovanao io mba hanehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Ary za dia mitsodrano anao ambadik'izao vavaka ataontsika izao an, hiseho amin'ny fiainanao anie ny voninahitr'Andriamanitra. Hiseho amin'ny fiainanao anie ny voninahitr'Andriamanitra. Ary n'inon'inona ry havana karazana mba investissement ataonao amin'ny asan'Andriamanitra, tsy very izany io. Tsy very izany io. Raha hoe asan'Andriamanitra edy no mba nagnanovanao raha. Ho amin'ny fanjakan'ny lanitra edy mba nanaovanao zava tsy very zany io fa tsy maintsy ahitanao vokatra tsara. Aleloia. Amen. Ny finoana nefa ry havagna dia mihetsika amin'ny fotoana sahy ianao. Izay ny fotoana fihetsehan'ny finoana. Rehefa sahy. Fa ny olo tsy sahy tsy mahita fihetsiky finoana. Izay ilay nahatonga anah nampianatra antsika hoe le courage ce pas l'absence du tremblement. Hoe ny olona courage zany tsy hoe tsy matahotra. Ny olona courage tsy hoe tsy mangovitra. Mais c'est d'avancer en tremblant. Agnatin'le raha mampatahotra iny mihitsy ianao no sahy nanomboka ndraiky hoe za rangahy mpiasa vola. Za rangahy hihetsika. Za rangahy handroso aho. Ary ny olo tsisy problème zany am fiainana olo tsy normal. Ya, olo tsy mba nigagnany raha mafy zany tsy olo andeha lavitra. Matoa anao nisy problème, matoa anao misy zavatra mafy nahazo fiainagnanao, andeha lavitra anao zay. Satria zany no voatokana ho an'ny grand retraretra. Amen. Ya. Jerevo ny problème anao sy ny problème ny zanakanao fa tsy mitovy. Nenazy chocolat ny problème-ny. Ary itomagneno misy deux jours mbola tsy novidian'i mama foana ilay chocolat, ao amin'ny soplety hoa misy an'ilay izy, ao amin'ny soplety eo izy. Ianao nefa amin'io raha agnaty saigninao ahoana ny anaovagna finition an'ity tragno ity, ninazy chocolat. Tsy mitovy zany ny problème ny kely sy ny lehibe. Tsy mitovy ny zavatra atrehin'olona tsotra sy ny olona goavana. Amen. Ary io matetika enao variana fa ny antony maha goavagna ny problème io dia satria enao koa goavana. Raha olona tsotsotra enao, problème tsotsotra no ndesigny taminao. Ary indrindra indrindra raha vao olo managna destinée goavana, tsy maintsy problème goavagna fogna ny atrehiny. Na hiodika havia enao na hodika havanana satria maventy loatra le raha tatovinao. Ngeza loatra le fahasoavagna manaraka anao. Tsara loatra le hoavinao. Amen. Misy ange ny sasany de tegna mampalahelo e. Eo fogna ny sasany lasa maty vady. Dana jerevo fa raha anao agnatina ankohonagna anakiray ka mbola tsy nanam-pahalalana, matetika takin'ny devoly igny ankohonana igny. Zay mahatonga an'iregny hoe père de famille, mère de famille lasa maty, accidenté grave sy ny sisa. Satria agnatin'ny famille ao misy zaza managna hoavy goavana. Managna étoile goavana. Dia zay le mba ilagna antsika retraretra reo, anao zay mba fa magnaraka an'ity iraka ity, ny taranaka anao ho ento eto mba ho tapahagna ozo. Ho ento eto mba atao délivrance. Satria vao miteraka ny zaza anakiray dia efa miseho egny amin'ny lanitra egny ny étoile-ny. Dia ny mpanandro, ny mpagnano resaka spiritisme retraretra tonga dia mahita hoe ah iry misy zaza anakiray Geneviève zanak'i Jean Chrysostome. Ity zaza ity hono dia ho mpanankarena be, managna influence goavana, ohatran'izao zao zao, dia mi-se concentrer agny amizay ny mason'ny fahavalo. Dia vao teraka amizay ilay zaza lasa marary, ny sasany moa dia hoe natao amin'ny couveuse, ny sasany mila tsindriagna mafy mihitsy tamin'ny tarafony teo izy, zay izy vao zay vao teraka. Ny sasany lasa nanagna problème, vao teraka herinandro, nisara-bady papa sy mama. Ny sasany lasa managna problème ny ray aman-dreny. Ireny zavatra ireny tsy zavatra tsotsotra fa attaque ataon'ny devoly matetika. Azontsika ilay izy? Satria managna étoile ngeza be ianao. Dia aza kivy. Hoy za hoe aza kivy raha ianao vehivavy tratran'aka ohatran'izany na lehilahy tratran'aka ohatran'izany. Fa zao no tsarovy, matoa nisy regny zavatra goavana regny, goavana koa le zavatra manaraka anao. Ary io tsy avelan'Andriamanitra rava zany ianao e. Tsy maintsy miseho aminao ny voninahitr'Andriamanitra. Ary misaora ny Tompo ianao raha mba tonga saina mba nandeha nivavaka, mba tonga eto am-piangonana. Fa manomboka eto ianao, tsy hain'ny devoly atao n'inon'inona intsony ny fiainanao. Ary tsy maintsy mivoaka mpandresy ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Anenina ange olona hisaraka aminao teteky e. Tsy fantany fa nagnary joker izy. Tompo anie hitahy anao. Ya. Nahasahy raha rô izy e. Izy koa nasahy niala anao. Tsy fagnambonesako moral anao zany fa tegna raha marigny zany. Ny olo managna ho avy mamiratra matetika misy problème goavana. Ary tegna mafy be foana ny zavatra atrehiny. Fa ao ambadika an'io voninahitr'Andriamanitra. Enga anie mba tsy maintsy hiseho aminao ny voninahitr'Andriamanitra. Aleloia. Amen. Amen. Ka eto izany ry havana raha te hanana fiainana miavaka, mila sahy mba hanao fanamby miavaka. Za aloha dia misaotra betsaka antsika rehetra rehetra izay mba nanaiky niditra agnatin'izao fifadian-kanina izao. Dia rehefa tonga ilay amin'ny taogno ho avy, ataovy mateviteviny koa ceinture-nao. Miroso fo antsika. Tsisy miala eo e. Mandra-piavin'i Jesosy amin'ny rahon'ny lanitra. Io zavatra miavaka ataonao io a, tsy maintsy hahita fiainana miavaka ianao. Tsy maintsy hahita voninahitra miavaka ianao. Tsy maintsy hahita fahitam-pitia miavaka ianao. Tsy maintsy hahita fandresena miavaka ianao. Eo anie matetika mahatonga an'iregny olona mitsaratsara anao regny diso kajy e. Azonao? Izy dia faly mitsara anao fotsiny. Adinony fa misy zavatra vitanao tsy vitany. Azonareo ilay izy e? Ya. Faly fotsiny izy nandeha hagnakinkina anao hoe io anie vehivavy ohatr'izao, igny anie lehilahy tsy milamina, regny anie ohatran'izao e. Tsaraina ianao, kianina ianao, or nefa ny zavatra vitanao aby tsy vitany. Tompo anie hitaha antsika rehetra rehetra. Enga anie mba hampahery anao izany teny izany. Amen. Mila mino ianao fa tsy maintsy hiova io fiainanao io. Mila mino ianao fa tsy maintsy hihatsara ny situation financière anao. Mila mino ianao fa tsy maintsy ho ampiasain'Andriamanitra ianao na dia mbola vehivavy tsotsotra sy lehilahy tsotsotra ary ianao androany. Alléluia. Tahin'ny Tompo anie ianao izay miatrika ady eto e. Ny ady ry havagna dia signe anankiray ahafantaragna fa olona goavana ianao. Ny olona malemilemy tsy miatrika ady. Ny olona tsotra tsy miatrika ady. Fa matoa ianao miatrika ady, misy fahalehibeazana ao anatinao. Hoy za hoe misy fahalehibeazana ao anatinao. Ny ady tsy natao ho ana zazakely fa natao ho an'olon-dehibe ohatranao io. Amen sa tsy amen? Hitahy anao anie Andriamanitra e. Farany mba hamaranako ny teniko androany hariva. Mba mangataha ry havana mandra-patapitr'ity fifadian-kanina ity, mba mangataha amin'Andriamanitra karazana création d'activité. Hoe Jesosy ô, mba amevo tolo-tsaigna za ho amin'ny activité vaovao mba hitahiagna ny fiainako. Maro amintsika ireo nge mety mba managna vola miditra ihany indraindray e, fa indraindray tsy hainao aby ny fomba mba hampitombogna an'le vola miditra. Ny fomba hinanagna an'le vola miditra hainao. Fa le fomba hampitombogna an'le vola miditra tsy hainao. Izay zavatra izay mba andeso am-bavaka, ataovy sujet mihitsy. Io tsy voatery hitovy ny vola miditra amin'olo tsiraikiraiky. Mety misy ny an'ny sasany kelikely, mety misy ny antognontognony, mety misy goavana. Mba manaova fanamby hoe Jesosy ô, miovy tolo-tsaigna sy fahendrena za mba ahaizako manokatra activité vaovao. Matetika averimberiko ataoko ren'ny sofinao foana matetika le tenin'le olona nampianatra anay hoe raha mbola latsaky ny 20 ozy ny source de revenu n'olo araiky Tsy mbola afaka mirehareha izy hoe mpanana. Raha mbola latsaky ny 20. Ary raha anao zany managna vola be mikajy fogna zany tsy mpanankarena koa agnaranao fa mikajy raha. Azonao? Fa ny atao hoe mpanankarena dia managna vola miasa ho anazy. Miasa. Io tsy tsy problème na vola kely ara fa tokony miasa. Anao mandehandeha bazary kely egny fa misy raha miasa aminao agny ambadika. Amen. Anao matoritory amin'ny alina fa misy raha miasa ho anao agny. Azonareo ve le izy? Dia mba anontania moramora ny olona akaikinao, anao va mba manana vola miasa zany ianao e? Sao dia vola mikajy hoe ny betsaka aminao? Ya. Ataovy devoir à la maison zany, diniho tsara zany. Mba misy vola ve mba miasa ho anao? Mba misy zavatra ve mba tegna ataonao amin'ny fiainanao io a ka mba miteraka fahasoavana ho anao? Mila managna vola miasa ianao raha te handresy. Amen. Mba ataovy zany mba karazana fanamby mihitsy. Tsy magnino na zavatra kelikely ary fa andeso am-bavaka. Araka ilay mba fampianaragna natoron'ny ray aman-dreninay ara-panahy hoe Jesosy, mba mangataka aminao za agnatin'izao fifadian-kanina ataoko izao, mba cadeau tiako omenao anah, mba omeo vola miasa za. Amen. Magnino moa rehefa misy olo mahavita dia anao ve tsy hahavita e? Magnino misy olo magnano dia mety be nenazy dia nenao ve tsy ho mety e? Azonareo ve le izy? Ya, ndao mba mba ataontsika fanamby mihitsy. Mba manaova fanamby amin'Andriamanitra hoe, Jesosy ô, magnino misy olo mahavita, dia za ve hoe Jesosy dia tsy hahavita? Magnino hoe Jesosy misy olo mba tahina, magnino za zay vao tsy ho tahina? Indraindray ny tena maha grave an'ilay izy, misy olo tsy mivavaka aby ara fa mandresy be amin'ny ara-bola. Anao nefa sady fa nifady ihany, nena iaby ianao ndre. Dia sanatria ny vava ve tsy mba misy résultat kely mba azonao mba ndesina amin'ny fiainana? Tahin'ny Tompo anie ianao. Tsangantsika hivavaka. Tsangano ianao mivavaka dia mba apetrao amin'ny lohanao mihitsy ny tagnanao dia mivavaha ianao an'io vatanao io androany. Raha izy io mbola mahimbo heliky, délivreko hoe mahimbo heliky ny any hoe. Izay tsy mahakopokopoka aigna rehetra hoe miala. Dia angatao mba hanagna hery ara-panahy ianao. Angatao mba hanana an'izay esprit de créativité izay ianao. Angatao ianao mba hanagna fanahy mahavokatra, hanagna saina mahavokatra ary hanagna aina mahavokatra. Asandrato ny feontsika amin'ny anaran'i Jesosy. Vavaho an'io tegnanao io ianao androany. Tomalagaboshakidagababa. Prezo kindoligiboboshimo praboshakindalegiboshandalabaye. Me perekeboboshekoligebomondoloboshikadabaya. Makinoloboshingaramante reboboshokoroboboshikadabaya. Paramagabolomontoloboboshikedegebose. Prizkontadiboshamiplobababagamoshindalabagabaya. Parakindolegeboshamipro-bebebesikadalaboshakidagababa. Pastontidobageboshindoligраboshakidagabaye. Lekamogebosimopraboshamipoliagaboshakida. Amin'ny anaran'i Jesosy izay zavatra tsy mahamokatra rehetra ato anaty ato, aoka hiala, aoka hiala, aoka hiala amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka Tompo mba hitombo finoana izahay, hitombo fahatakarana, hitombo ara-panahy. Omeo hevitra izay mba ahafahanay magnatsara ny fiainanay, mampandroso ny fiainanay. Ampaherezo e Jesosy ô! Ninoninona karazana fanahin'ny fahakiviana izay tady handentika anay indraindray. Omeo hery izay mba hiala ao anatin'ny fahakiviana. Fa mba hanagna tanjan-tsaina, hanagna finoana, hagna fahazotoana, hanana fandrosoana hatrany amin'ny zavatra atao. Tompo ô, onero izay mety ho endrika fatiantoka amin'ny zanakao. Ampio izy mba hiha-hahery hatrany amin'ny tontolo ara-panahy, ary tsy ho kivy tsy ho ketraka. Na inona inona asan'ny demonia izay tady hiteraka fahafaham-baraka sy henatra, foanako amin'ny anaran'i Jesosy ny fiasan'izany. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Ireo asan'ny demonia rehetra, ireo endrika asan'ny fanahy ratsy mamatotra, vahako amin'ny anaran'i Jesosy izany. Ninoninona halatra nataon'ny devoly teo amin'ny fiainanao, didiako averina amin'ny laoniny izany amin'ny anaran'i Jesosy. Manomboka androany, aoka ho hisy restauration amin'ny fiainanao. Ary mitsodrano anao aho, ao anatin'ny trois jours, aoka ho hisy fahagagana hitranga aminao. Aoka ho hisy hery mahagaga hamangy anao. Aoka ho hisy valim-bavaka ao anatin'ny trois jours hirotsaka ao amin'ny fiainanao. Hijoro vavolombelona ny amin'izany anie ianao. Ny Tompo hitahy ny fiainanao manokana. Ny Tompo hampandresy anao manokana. Ny Tompo haneho ny voninahiny ao amin'ny fiainanao manokana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tsy haiko fa tena tsy halan'ny Tompo tao am-bavako mihitsy izay le hoe miracle dans trois jours zay tato ato. Ary za mino fa hitranga aminao zany. Fa ho anao izay manam-patakaragna, sambory amin'ny alalana connexion le izy. Aza avela handalo fotsiny zavatra ohatr'izany fa tena midira ao anatin'ilay fanekena. Izay nahatonga anah tamin'ny alina niteny hoe izay rehetra mba mino aho mba manaova fanatitra ao anatin'izay chiffre trois izay. Za gaga tamin'ny hariva tamin'ny tamin'ny teo a, nagnatogna anah vadiko hoe hanome fanatitra anao za io hozy izy. Amen a! Kay madama koa mba magnano. Mba mankatò izy zany amin'ny zavatra jiaby atao eto regny fa tsy hoe mihaino fotsiny satria vady. Non, tegna samboriny nenazy. Dia nataoko tsara anaty portefeuille ao ilay izy. Tsy kitikitihiko mihitsy izy keny. Mandra-pisian'ilay fipoahana mahagaga. Ary dans trois jours tsy maintsy ho hisy zavatra hitranga ao fiainanao. Ho za hoe dans trois jours ho hisy famangiana mahagaga ao fiainanao. Ny ny sasany mety ho adim-pamantaranandro. Ny sasany mety segondra, minitra. Fa minoa ianao zay chiffre trois zay, sambory fa tsy maintsy hitranga ao fiainanao zany. Rehefa maheno teny otran'ireny tonga dia mba sambory amina fanomezana. Amen. Zay nahatonga anah tamin'ny alina ange niteny e, raha tsy vitanao aho manao an'ilay izy zao, ataovy amin'ny vola mba ahitanao an'ilay voninahitr'Andriamanitra. Ary ity volana ity dia volan'ny fampitomboana mahagaga. Ho marina aminao izany sady ho tanteraka aminao izany amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Amen. Mazoa toerana ianao vetivety. Zay no ela fa hisaotra ny Tompo amin'ny alalan'ny fanatitra zasy ianao a! Raiso eny am-pelatagnanao eny ny fanatitra. Hivavaka isika. Misaotra Anao izay Tompo ny amin'ny mbola fahafahanay nanome androany. Misaotra ny amin'ny fotoam-bavaka izay nataonay teto. Mankasitraka ny amin'ny teny izay nampaherezanao ny fo sy ny fananay. Ankehitriny.